La tsena be deuxième édition nitaterahana teto amin'ny village Voarandrantapena ny fafito ambin'ny folo, fahavalo ambin'ny folo, fahasivy ambin'ny folo ary ny faha-roapolo volana May ho avy zao. Zany hoe mbola misy 3 andro inona moa mampiavaka an'ilay tsena be? Ilay tsena be dia nataontsika ho efatr'andro tamin'ity deuxième édition ity noho ny fangatahany be sy maro na ny mpanjifa na ny mpivarotra. Inavy ny zavatra hitantsika ato amin'ilay tsena be ny zavatra hitantsika ato dia misy akanjo, kiraro, poketra, misy ihany koa ireo tolotra toy ny ara malagasy izay tena tsara kalitao tokoa, ahitana an'ireny kiraro hoditra ireny, ahitana poketra hoditra, ahitana ny maro samihafa. Misy ihany koa ireo vokatra avy any ampefy vita amin'ny vato. Ahitantsika ireny sarina Madagasikara ireny. Tsy latsa-danja ihany koa nefa ireo sakafo maro samihafa izay hitantsika ety. Misy ireo tolotra indrindra natokana ho an'ny fetin'ireny ity ilay tsena be deuxième édition ity dia ireo fanomezana izay mety afaka homentsika ireny rehetra, izany hoe toy ny kojakoja ao an-tokantrano, misy rideau izay ilaitsika rehetra ao an-tokantrano. Inona ihany koa ny tolotra manokana tamin'ity deuxième édition ity, nomena tombony ny ankizy kely rehetra satria dia afaka milalao maimaimpoana amin'ireo kilalao hitantsika ety amin'ny deuxième édition. Ka izao ary dia manentana antsika rehetra ho avy ety.